Mbola io amin'izay vaovao ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izay ihany dia totosa ny alarobia teo ny fanaovatso ny mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny vondrona eropeana ary ny club basket freedom any Fenorivo atsinanana any. Ao anatin'izany fifanarahan'izany no ametrahana plateau sportif ahitana kianja misy basketball, volleyball ary handball any amin'ny faritra Analanjorofo iny. Fiaramiasan'ny Telotota, ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny kluban'ny CBF, club basketball freedom Fenorivo Est ary ny vondrona eropeana dia azo kianja fanaovana fanatanjahantena ny tanora ao Fenorivo Atsinanana. Mitentina 5,700 tapitrisa ariary ny tetibidin'ny fametrahana izao fotodrafitrasa izao. Kianja iraisan'ny taranja telo, basketball, volleyball, handball no apetraka eto Fenorivo Atsinanana. Mpiara-miombona antoka amin'izany ary mamatsy vola ny ampahanibezaka amin'ny tetikasa ity ny vondrona eropeana ao anatin'ilay tetikasa dinika. Mitentina 1,700 tapitrisa ariary ny anjaran'ny vondrona eropeana. Ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena no manome ny tany anorenana ny fotodrafitrasa izay mbola namatsy vola 70 tapitrisa ariary ihany koa. Araky ny efa nambarako teo ary nambarako indenimbeny dia mitohy atranja ny niezaka ataon'ny ministera mijery akaika ny fampiroboroboana ny fiainan'ny tanora indrindraindrindra famehony ihany koa amin'ny fampandrosoana ny fanatanjahantena eto Madagasikara dia mametraka an'ireo fotodrafitrasa ara-panatanjahantena amin'ireo faritra maro eran'ny nosy araka n'izay tratra sy indrindra amin'ny alalana fiaramiasa amin'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena izay miara-miasa eto amintsika. Ity izany no andehan'ny faharoa amin'ny fiaramiasa amin'ny projet dinika izay vatsiany Union Européenne vola izy ity. Ny voalohany moa dia mpatsevika any tao atolehary ary mbola eo mpanatanterahana ny asa amin'izao fotoana izao. Ity faharoa ity tya dia any amin'ny faritra Analanjorofo ao Fenorivo Est zany ny marimarina kokoa dia ametraka mpianja iray izay voahodidina gradin izy io ary iverina fa mba hanaraka ny fenitra faran'izay kely ilaina afany tanora mivelatra amin'ireo sehatry ny fanatanjahantena maro isan-karazany izay mampalaza ihany koa niny faritra Analanjorofo iny dia taranja baskety balle zany a izanyindra no safidianana nyio association io a izay association sportive izay tanora mpiangaly ny taranja basket balle moa zany a no mikatroka anazy io a. Zareo moa zany a no hitantana ny fotodrafitrasa rehefa avy ministera dia manome ny toerana ary indrindraindrindra miara-miasa amin'ny projet dinika ary mitondra ny anjara brikiny lehibe ihany koa ministera amin'ny famatsiam-bola amin'izao a fanatanterana ty fotodrafitrasa lehibe a ao Fenorivo Est ty zao. Tany toleroa indreo natao ministra 80% any amin'ny vondrona eropeana manana anjara atao anatin' izay ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena amin'ny teny Analanjorofo ity a eo amin'ny 100% amin'izay famatsiam-bola izay no mipetraka ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena mba hatanterahana ny tetikasa. Raha ny resaka fianjatoana moa zany no tena ho resahana dia mety ho tonga hatrany amin'ny 50-100% a fa raha ny tenina hoe anjara briky amin'ny lera vola izay hoentina zany a dia eo amin'ny 100% eo a fa ny fandaminana rehetra mahakasika ny toerana satria tany sy toerana eo amin'ny any ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena zany a no hoentina anorenana amin'ity fotodrafitrasa ity. Isan'ny mitondra ny anjara birikiny amin'ny tetikasa ihany koa ny faritra Analanjorofo izay namatsy vola 10 tapitrisa ariary. Afaka fotoana fohy dia anomboka ny asa ary iverina ho vita amin'ny 1 Desambra 1948. Ny kleban'ny CBF izay tarihana Andriamatoa Daizafy Dorien Pascal no hitantana ny fotodrafitrasa. Vola zay moa le izy zay ny fampianarana basketball ho an'ny tanora zany zay ny tena asanay. Eo koa zany ny fanabeazana ny tanora zany mba tsy hivalavo amin'ny alalan'izay activité sportive. Raha ohatra ny tsanganana zany efa natratra 5 taona teo fa ny natonga anazy formel zany 3 taona teo eo. Mitanjanareo ve zany amoaka atao hoe mpilalao lasa mpilalao amina club lehibe na ho lasa matianina mihitsy amin'ny voka any amin'ny faritra? Tsy dia any loatra angamba le tanjana satria ny anay zany aloha raha ohatra ny priorité ho anay zany a eo aloha zay lafiny anankiray hoe famoahana tanora hoe mpanao fanatanjahantena matianina zay fa